Tena anontaniana momba ny tantely. Akory ny fangalan-dreo ny tantely io ao? Fangalana tantely zany ny anavangivanginay zany le reniny, nipezanay ny ny mpanrondriany. Zay mbola tsy mahafantatsy manao akory moa karazan'ny rondriany ao nalandreo tao? Karazan'ny rondriany? Bebe ny tantely iny zany izy manao volovolo biby menamena tomotomolo zany zany ny volony. Iny zany ny hitanay tao. Da nampidirinay am'le le lohalohan'ny botela zany nampidiranay anazy. Lohan'ny botela nampidiranay anazy da finenay da nahitsy anaty kesika amizay. Zay vao naodraoko amizay reniny zanazanany finenay da nahidirana anaty kesika. Zay aloha ny hitanay tao. Ko nalandro aby ny papipapiny moa lafa izy hitandreo mandeha avao moa. Ny nahatrevanay ny E rondriany tantely igny. Ah, nangalany zany ny papiny. Da ahitanay amizay ny roandriany iny, navangivanginay da ahitanay amizay da nalanay amizay. Fa tsy mandehandeha avao fa fonosan'le zanan'ilany tao. Navangivanginay vao nahatrevanay anazy tao. Fa tsy mbo misy teneninao sa tsisy? Ah, fa tsisy fa izay avao.